Besoin d'infos, un CIV Radio. Aftona ny fampalalam-baovao tompoko lasy tompoko vavy ary hosoanao ireo lohateny sy manao antso amin'ny filohan'ny repoblika amoaka adidy ametrahana ny politika ny fitsitsiana ny reny na ny vondrona ireo manam-pahaizana amin'ny malagasy miainga amin'ny mpitondra ny fanatanterahana izany hoy ny ampahetoekarena afatra manokana amokatra atsondro hatrany amin'ny folo no ovatsy ny fandaharana asa fiariana amin'ny alalan'ny atetikasa fiompiana trondro miverina manomboka androany sy ny fivavahana ho amin'ny fiangonana Jesosy mamonjy atao ry ny savorovoro misy ny fepetra raisina miaraka amin'ny mpitandro ny filaminana mandritra izany sy lasibatry ny asan-jiolahy ireo ajiro manazava ny lalana ny lampadaira napetraka ny commune eny amin'ny afokotany akorindrano andranomahery. Alakamisy fevatry ny volana aogositra 2020 miaraba tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao mpanajana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny faran'ny fiatozoran-dRianamalala no etsy amin'ny lafin'ny teknika ombin'andRianampahartsonina Katiaran-dRianirina kosa no manolotra ny vaovao ampivantarina isika mpanaraka ny radio Antsiva zao koa isika izay hiroso amin'ny fandalinana. Fandalinana arahinao isakiny atoandro mialo fampalalam-baovao fandalinana trangam-piarahamonina sosialy tokarena politika iarahna amin'ny aniky rahairimanana sy michel ralbera enary tompolasy tombo vavy a dia rosontsika eto anatin'ny fandalinana omalintsika dia efa nandalina miraharahany PMF mbola totoin'izay ihany no hitondrantsika ny fandalinana amin'nyity androany ity satria dia tandindomindoza ny lafi ny fandrarahana sy ny toekarena ary ny sisitany indrindra moa fa taorina ny fisitahany fanjakana tamin'ireo orinasa zay nanerena antsika mafy a dia tahatahaka an'izay any koa itiendriny ity satria rehefa miresaka an'izany isika dia matsiaro ny zava-misy eny amin'ny Ravinal Airport. Miarabanao anika rery manana miarabanao ary michel ralbera dia miaraba ny mpiaino isika manaraka ny fandalinana amin'n'ity atoandro ity. Ny eritreritrintsika io zany michel ralbera dia ny hoe tokony hanokatra ny saina aloha ny zava-misy a eo anivo ny APMF zay no resantsika omaly. Ny APMF moa dia ilay masovoa miandraikitra ny fitaterana andranomasina sy andranomamy a eo anivo ny ministera ny fitaterana saingy no zarazaraina koa ny departementa eo anivo ny ity ministera ity. Isika koa michel ralbera rehefa niresaka ny hoe fanorenana ifotony dia nanankina ny fanapaha-kevitra noraisina tamin'ny hoe fialany fanjakana amin'ny andraikiny na ny privatisation zany. Iarahantsika mahita tokoa ny vokatry ny privatisation eto Madagasikara raha iresaka ny fanafarana solika isika ny fitsinjarana solika ataony reto kompany reto a ataoriny ny fialan'ny Solima amin'izao fotoana izao ny michel ralbera voalaza ny ministry ny angovo tao amin'ny TVM fa misy kompany anankiroa tsy manambola tsy maharaka dia tsy afaka manafatra solika dia misy mino ve zany toezavatra izany. Michel ralbera hoe ny kompany jovena anisan'ny tsy manana ny vola hoenty manana amin'ny farafarana solika fa iza moa ny kompany jovena rantsany groupe axiane iza ny groupe axiane iza no tompony dia mino ve isika fa tena tsy manambola tokoa nanafarana solika ny kompany tahaka ny jovena. Anankiroa moa nambarany ministra dia ny jovena sy ny galana milaza fa tsy manana vola nanafarana solika ary izay no antony a ny isin'ny olana amin'ny gazoala satria manjary mifamonjy indray zany ireo kompany efatra ny kompany anankiroa mbola manina dia mamonjy ny jovena sy ny galana amin'ny fanomezana ny solika. Marina ve izany rehetra izany michel ralbera manao an'izay tiany atao ireo kompany manafatra moa izany dia mety aminy tsy manafatra izy dia mety aminy koa. Nambarantsika koa michel ralbera tany amin'ny firesana ny hoe fanorenana ifotony ary naverimberintsika ny fanambakana tamin'ny fanamboarana ny seranam-piaramanidina Ravinal Airport efa nambaranao hatramin'ny omaly ny vahiny no mitantana azy ankehitriny
mbola averintsika koa androany fa tsy mitondra fampandrosoana mihitsy any ity rafitra trois pays ity fa fanambakana, zany hoe la fiaramiasa, ny fanjakana sy ny tsy miankina. Efa nitondrana fanazavana lava be teto Michel Albert fa angamba ho angatana indray ny namantsika Rainjonary mba amerina ny fanazavana mikasika an'ity trois pays ity, satria tsy trois pays mihitsy ny fomba fiarahana miasa fa misy fomba maro samihafa azo ampiarana eo amin'ny fiaraha-miasa. Kanefa moa amin'ny sehatra rehetra eto Madagasikara zao dia miakindoha tanteraka amin'izany hoe trois pays izany. Toraka izany rehefa niresaka moa ny fanorenay fotony koa isika Michel Albert dia nanakina mihitsy ny fisaratsarana departementa any amin'ny ministera, anisan'izany ministeran'ny fitaterana izay misy na PMF no resantsika hatramin'ny omaly. Ary tsy any ihany Michel Albert fa tonga hatraty amin'ny commune Antananarivo renivohitra ialan'ny commune tsikelikely ny andraikiny fa omeniny tsy miankina. Dia tsy magaga moa daholo ny zava-misy manontany tena ny be sy ny maro hoe mbola misy ve tantanin'ny malagasy madurana eto amin'n'ity firenentsika ity. Indrindraindrindra Michel Albert fa raha iverenantsika zany ny raharaha etsy amin'ny APMF dia izay misana moa ny fitaterana an-dranomasina sy an-dranomamy dia tena tsoron'ireo mpiasa mihitsy fa fivarotana tanindrazana ny misy ao eo ampelatanany vahiny a, zany hoe any Londres, ny vaovao rehetra momba ny fifamezivezena amin'ny faritra ny masiny Madagasikara. Ny any zany mahalala hoe iza ny sambo ho avy eto, iza anao ny an-dranomasina any, inona no entana any. Nolazainy talet jeneraly moa fa maimaimpoana ny fampidirana n'ilay fitaovana AIS avy amin'ny orinasa Exact Earth hitoliana ny sambo rehetra, kanefa dia andoavam-bola azo tokotsy foroana efa ny vidy fitaovana ihany ny APMF, kanefa tsy navelona moa napetraka fa ity fitaovana avy any Londres ity no tiany talet jeneraly apetraka. Dia mbola mipetraka ihany fanontaniana Michel Albert hoe mahafantatra ny toezavatra ve ny prime ministra lehibe ny governementa lehibe ny fitantanana ny raharaham-panjakana. Ary mangany fotsiny araka nambarantsika omaly zany Michel Albert mifandray avokoa amin'ny resaka izay efa nentsika teto ny fisisihana metraka n'ity seranatsambo mahaleotena amin'ny fitantanana ny seranatsambo eto amintsika ity. Marina moa fa nisy an'ilay lalàna nametrahana ny statut na ny sata ny seranatsambo tamin'ny taona telo sy roa arivo, kanefa rehefa hita moa fa tsy ahasoan'ny firenena Michel Albert isika mieritreritra fa azo ajanona izany satria misy seranatsambo efa mahaleotena saingy tafavoaka ve eto amin'ity firenentsika ity. La ny andro sady tsy mahasoan'ny firenena akory ny fisiny, zany hoe fitantanana saingy